Toy izao indray ny mety ho toetry ny andro eny an-dranomasina ny alatsinainy 9 desambra amin'ny 6 ora maraina hatramin'ny talata 10 desambra taona 2024 amin'ny 6 ora maraina. Tsy misy ny fampitandremana any an-dranomasina na izany na tsy izany aza dia entanina sahady ny mponina amin'ny morontsiraka sy ireo mpampiasa ny ranomasina mba hanaraka akaiky ny vaovao mahakasika ny toetry ny andro amin'ity herinandro ity. Ny toetry ny andro amin'ny morontsiraka atsinanana, tanjona Bobaomby hatrany amin'ny tanjona Angotsy. Andrahona mahalana, ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 18 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. An'onjabe ny ranomasina, avo ny onja hanodidina ny iray metatra sasany. Tanjona Angotsy, hatrany Mahanoro. Andrahona vitsy, ho avy atsinanana na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Adim-panonjana an'onjabe ny ranomasina, avo ny onja iray hatramin'ny iray metatra sasany. Mahanoro, hatrany Taolagnaro. Hanorana tandrifin-drahona amin'ny faritra atsimo, hihitatra tsikelikely mianavaratra izany. Ho avy atsinanana na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Adim-panonjana an'onjaben'ny ranomasina, avo ny onja iray hatramin'ny iray metatra sasany, hahatratra 2 metatra any amin'ny tapany atsimo. Taolagnaro, hatrany amin'ny tanjona Vohimena. Hibaliaka ny masoandro, ho avy atsinanana ny rivotra ka ho 18 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Anonjabe na herin'ny ranomasina, avo ny onja 2 hatramin'ny 3 metatra. Ho an'ny morontsiraka andrefana, manomboka eo amin'ny tanjona Vohimena hatrany amin'ny tanjona Ankaboma. Andrahona vitsy, ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 28 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Anonjabe na herin'ny ranomasina, avo ny onja iray metatra sasany hatramin'ny 2 metatra, hahatratra 2 metatra sasany any amin'ny tapany atsimo. Tanjona Ankaboa hatrany amin'ny tanjona Vilanandro. Andrahona mitsitokotoko, ho avy atsimo ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Ho avy andrefana amin'ny faran'ny fe-potoana, ka manodidina eo amin'ny 9 hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora hatrany. Adim-panonjan'ny ranomasina, avo ny onja atsasa-metatra hatramin'ny iray metatra. Tanjona Vilanandro hatrany Analalava. Hanorana tandrifin-drahona amin'ny maraina, ho avy atsinanana ny rivotra amin'ny maraina ka ho 9 hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Ho avy andrefana na avaratra andrefana kosa ny atoandro ka manodidina eo amin'ny 9 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Adim-panonjan'ny ranomasina, avo ny onja atsasa-metatra hatramin'ny iray metatra. Ny hamaranana azy, eo Analalava, hatrany amin'ny tanjona Bobaomby. Ho lalovan'orana tandrifin-drahona vitsy ny vao maraina. Hiovaova ny fitsokan'ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Ho tonona adim-panonjan'ny ranomasina, avo ny onja atsasa-metatra hatramin'ny iray metatra.